Miarahaba antsika rehetra androany a, saika hanao video fanazavana kely izay ny momba ny tanjonay sy ny mombamomba anay ihany koa. Fa mialohan'izany dia te hiarahaba kely an'ny pejy ao amin'ny Facebook Malagasy Venao satria feno herintaona no nisian'izay pejy Malagasy Venao izay. Dia isaorana ihany koa zareo nizara ny video-nay voalohany, ilay bebe mpanao basket. Dia isaorana ihany koa ny fandaharana Le JT sy Morning Day ao amin'ny Dream In Télé satria zareo koa nizara ny video-nay tao amin'ny télé. Dia hiroso amin'izay tsika ny amin'ny fanazavana kely. Dia Austin Bergère no anarako an. Dia za zany efa nanao mission tany Dago nandritra 2 taona. Dia tamin'izay aho zany nitory teny tany Dago fa amin'izao efa aty Etats-Unis indray. Dia efa tamin'izaho tany an, nandalina ny teny gasy be aho ka hitako fa zavatra tena mamiko ilay izy. Dia amin'izao zany an mbola mamiko ihany ilay fiteny gasy an, dia izay mihitsy no mahatonga anay manao vidéo anareo. Ka tsisy mafy tsy laitra ny zoto, dia izay na izay vazaha ara no mba manao vidéo malagasy ho anareo. Dia izay koa amin'izao tsy karamaina fa mba manao an'ilay izy fotsiny amin'ny fitiavanay nareo. Fa raha ohatra ka karamainareo vary masaka izay dia tsy maninona, ekenay izany, tsy maninona fa dia misaotra anareo manohana anay dia izay. Ya, Peyton Hansen no anarako. Hasina mantsy ny fiantsoan'ny olona anah rehefa any Madagasikara, amin'izay mba gasy tanteraka. Asa soa ihany koa izany nataoko tany Madagasikara nandritra ny 2 taona izay. Dia tena tiako be ihany koa izany ny teny gasy e! Fa tsy hoe ny teny gasy ihany tiako fa ny momba ny malagasy rehetra moa izany tiako daholo na sakafo, kolontsaina, ny olona tena tiako be daholo izy. Dia zavatra anankiray hitako fa ny gasy a dia tsy ampy fitiavana ho an'ny ho an'ny malagasy izy. Izany hoe tsy ampy fitiavam-pirenena moa izany ny malagasy. Dia izay koa anisan'ny antony nanaovanay ny video mba hananan'ny gasy fitiavana bebe kokoa ho an'ny fireneny sy ho an'ny kolontsainy. Dia misaotra betsaka anareo izay manohana ary tohizanay hatrany ilay video. Ya dia misaotra antsika tsika fa eo ihany nareo fa hampiditra video vaovao indray zay amin'ny alatsinainy ho avy zao. Ka efa betsaka ihany zay efa nangataka video avy aminay mihira gasy de jereo amin'ny alatsinainy. Zay milay e! Jereo koa ny pejinay vazaha miteny gasy.